Isaorantsika an'Andriamanitra ny fahafahantsika mbola afaka mifampitrotro am-bavaka. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa hiara-manatanteraka izany isika. Misaotra anao izay Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, afaka mbola miantso ny anaranao amin'izao fotoana izao hangataka famelan-keloka voalohany indrindra. Mba hahafahanay manana fatokiana fa mihaino izao vavaka izao ianao. Miombona amin'ny ray aman-drenin'i Saranto izahay, izay mitondra am-bavaka manokana azy satria misy ny tsy fahasalamana, fivontosana, ary tsy maintsy handalo fandidiana izany zanakao izany. Nefa Tompo ô, eo ihany koa ny fahasahiranana, ny tsy fahampian'ny ara-bola, izay tsy maintsy mbola ilana fifanampiana. Tompo malala ô, hiditra an-tsehatra manokana Ianao ahafahana mahatanteraka izany fitsaboana izany, fandidiana indrindra indrindra. Ary tsy ny fahafahana manatanteraka izany ara-bola ihany fa ny fahafahan'ny dokotera ihany koa mitsabo manokana ka hitondra ho amin'ny fahasalamana hiverina amin'ny laoniny izany ho voninahitry ny anaranao ary ho fijoroan'ny vavolombelona ny amin'ny fahatsaranao fa apetraka eo am-pelatananao izany vavaka izany ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.